Tsara araveritry ombenombeny fampifototra lehibe mahatonga ny firenentsika mijaly hatramin'izay ka mbola mijaly hatramin'izao dia tsy misy afa-tsy la Frantsa noho ny abibiana ataon'ny firenena io mpitonga ao aminy mba iarovana ny tombotsoany eto ka dia ho azavaiko aminareo eto satria fotoana lalina andiniantsika an'izany zao hoe inona maninona tokoa moa la Frantsa no misarigaigy ohatran'io manao zay mbola anagajana ny firenentsika dia mialatsiny aho fa somary amaky zavatra aminareo ahafantaranareo marina hoe inona tokoa ny hareny eto amintsika ka mahatonga ny la Frantsa misarigaigy ohatran'io raha jerentsika ny amin'ny 590 000 kilomètres carré Madagasikara na 7,5 kilomètres carré roapolo tapitrisa sika amin'ny saina tsy miangatra rehefa atao kajikajy dia any amin'ny 430 olona isaky ny 2 kilomètres carré zany ny poniny eto amintsika raha mihoatra amin'ny any Eropa zany misy 300 olona isaky ny kilomètres carré malalaka dia malalaka Madagasikara tsy retiny olo zany tompoko lasy tompoko vavy tsy vitany hoe malalaka Madagasikara fa ny climat eto amintsika na ny toetrandro dia isan-karazany amin'ny faritra Atsinanana manorana be aty amin'ny faritra Ampovoly Atsimo andrefana enim-bolana aviorana enim-bolana tsisy orana any amin'ny faritra Atsimo 3 volana misy orana ary akoatran'izay maina ninona maniry eto hoe natramobolena varim-bazaha aza maniry eto any velana izy adino sady amin'ny any amin'ny Pays-Bas ohatra ranomasina no atosika mba azahoana tany ambolena eto amintsika malalaka be ny tany tsy ritiny olo zany tompoko lasy tompoko vavy any Japon ranomasina totorana mba ahafahana mamboly amin'ny toerana sasasasany manarak'izay noho ny fahalalany Madagasikara tadidio tsara fa afaka manao ny atao hoe économie d'échellentsika afaka mamokatra zavatra be dia be nataon'ny président Ravalomanana ane dia saika hoe fampiraharaha tamin'ny Koreanina orinasa Koreanina amokatra menaka be dia be dia zany no alan'ny olona zany no alan'ny olona dia lazay lefa mivarotra tanindrazana izy nefa mifampiraharaha hitsandraka an'izany mba ilany fiteotikany atao manarak'izay tsara fantatrareo fa ny afaritra Atsimo iny misy kafe atao hoe mascarokofy any izay tsisy kafeine anisany tsy hitan'izao tontolo zao rehefa hybrideny izy na akambana amin'ny ny kafe arabika dia sady tsisy kafeine ny tsara ny tsirony efa manao fikaroana mikasika an'izany mikariko eto amintsika amin'izao fotoana zao akoatran'izay ny kakaoye any afaritra avaratra anisan'ny tsara nineran'izao tontolo zao tsy ritin'ny frantsay zany tompoko lasy tompoko vavy tsara fantatrareo lavanila moa fa fantatrareo fa anisan'ny tsara niny Madagasikara fa ny mampalahelo reo karana tsy matao tody zay manondrana ny velany manao zay amora ny vidiny lavanilina eto amintsika manarak'izay manana an'ireo plante ornementale be dia be itsika azadiny fa sahala amin'ny Pays-Bas dia mamboly tulipa amin'ny hectara maro izy zany anisan'ny mampanakarena azy tsika manana orchidée be dia be eto manana zavatra be dia be eto nefa dia tsy voatrandraka ary tsy retiny olo zany akoatran'izay ny zava-maniry fanao fanafody tadidio tsara ilaza zavatra anankiray aminareo fotsiny sahala mivonenina zao ahitana fanafody na kanserana rà ny mampalahelo vitan'ny olona brevet any velany izy fa itsika dia mividy an'izany fanafody zany ary misy toeram-pitsaroana anankiray privé eto zay tiako lazaina aminareo eto fa mifampiraharaha amin'ny Rony Poulenc dia manao test préliminaire fotsiny atao eto dia menany Rony Poulenc daholo ny extraina plante médicinale dia izy no mitrandraka azy any dia izy manaboatra fanafody mampalahelo zany tompoko lasy tompoko vavy Rony Poulenc zany orinasa frantsay akoatran'izay dia fantatrareo fa manana na ny faune na ny flore tsika dia tsara ny eto azo anaovana tourisme de découverte azo anaovana tourisme écologique fa saingy fotsiny tsy voatrandrakitsika ary tetiaviny sasany otrandrahany zany eo amin'ny arenakibony tany indrindrandrindra tiako lazaina aminareo tamin'ny andro fanjanahana dia zavatra telo fotsiny trandrahan'ny frantsay fa tany Afrika izy ny tena trandraka azy
de grafita de mika de volamena tao tabolava tao maiva tanàna ary tao andavakoera nisandrahany an'izany am'izao fotoan'izao re firenena vo misandratra sahala amin'ny Chine sahala amin'ny Inde sahala amin'ny Brésil sahala amin'ny Iran sy ny sisy mila andreo arena ireo ahafahany manao infrastructure maro isan-karazany any de ny zavatra am'seho mba ny diversifier ny président Ravalomanana amin'ny partenaire de io ny volana fototra lehibe na tonga frantsay nanongana teto ka reto avy eo arenareo tsara ho fantatrareo satria nareo ny tompony klasy tompo vavy voalohany indrindra ny volamena eo amin'ny folo ka hatramin'ny 20 metra any ambany tany fotsiny sandrahan'ny frantsay ny Afrika Atsimo nefa any amin'ny 3 kilometra no nanarahany an'le filon efa nisy fanarahana saky fanaovana tamin'ny Afrika Atsimo hitrandraka amin'ny volamena teto amintsika tsy mahafaly ny frantsay zany tompo klasy tompo vavy anisan'ny zava-dehibe tsara ho fantatrao mikasika volamena atoko izy anaovana vola rehefa ilaina manota vola voalohany faharoa ampiasain'ny olona izy ampirimana amin'ny fananany rehefa indrindrandrindra miakamidina be ny fanakalozam-bola eran-tany ary ny fahatelo ny zava-dehibe dia fiaro amin'ny fidangany vidim-piainany ihany koa na tonga amin'ilay fitenenan'ny vahiny hoe couverture de risque inflationniste à long terme ny volamena akoatran'izay moa fantatrao fanaovana firavaka kokoa ny volamena manana bebe tsika ataonina maro nefa nalay frantsay mahay maimpoana tamin'ny andro fanjanahantany nefa mbola ataonina maro no mipetraka ao amin'izao fotoan'izao tsara fantatrareo zany manarak'izay ny ilmenitra na fasy mainty de manantsika ny fort dauphin manantsika ny ranobe any tuliara manantsika ny farafangana misy atao hoe dioxyde de titane ao anaovana loko fotsy io ary indrindra le titane de anaovana ny vaisseau spatial reny na zanabolana reny zay tsy mety ho simba tiako milaza aminareo fa amina milliard de tonnes ny réserve na ilmenita atsika amin'izao fotoan'izao ary any amin'ny 1 million de tonnes isa-taona notrandrahana amin'izao fotoan'izao